Angie Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Venez découvrir notre boutique des marques à Antanmene. La boutique des marques Lulchanao ni Fampalalambaovao. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, qui s'écharme tel Suluajiv. Lulchanao ni Fampalalambaovao. Miazakazaka ny raha nahafatesana olona dimy teny Andohamanitra omaly izay nolazaina fa andiany Jolay. Fantatra izao fa tale teo aloha teo anivon'ny Instat ny iray tamin'ireo lavo ary isan'ny tao ambadiky ny raha fitsipaham-pitokisana ny gouvernemanta farany teo. Nanjakan'ny fampiasam-bola mihoapapana ny fifidiana filoham-pirenena ny 19 Novambra hoy ny solombavambahoaka Alairatsimbazafy. Ny ariary ihany koa fa vola amina miliara maro no nampiasain'ny Andrajoelina ny fidianana ny safidy mahoaka nandritra izay. Nahazo fampiatsona teny amin'ny brigade criminelle fiadanana ny filohan'ny randrana sindikaly ity farany izay araka ny mahampitarika sindikaly azy nanao fitakina ny zon'ny mpiasa ary isan'ny nanao antso amin'ny tokony isian'ny fifampiresahana eto amin'ny firenena. Mirongatra ary mahazo vahana ny asandahalo sy ny fankanakeriny ao amin'ny faritra Melaky, distrikany Maintirano ankehitriny. Ireo zaza amam-behivavy no tena lasibatry ny fankanakeriny amin'ny ankapobeny. Any ivelany, nankatoavin'ny gouvernemanta israeliana androany ny fifanarahana amotsorana takalinaina manodidina ny 50 voatazon'ny vondrona Hamas nanomboka ny 7 Oktobra. Itsahatra mandritra ny 4 andro ny ady ao Gaza ho takalon'izay ary gadra palestiniana maro ihany koa no ahazo famotsorana. Araho avy hatrany ary ny andindinindreo. Ngadondrainy amin'ny valora alina fotoanan'ny fampalalam-bavao eto amin'ny fitalavitra kolo atena ny araba ary manasanao ihany koa. Anaraka izany avy hatrany dia ny araraha nahafatesana olona 5 teny Andohanimandriseza no anomboantsika ny fampalalam-bavao amin'ity alina ity. Miazakazaka ny raharaha nahafatesana olona 5 teny Andohanimandriseza omaly izay nolazaina fa andiany Jolay. Fantatra zao fa tale teo aloha teo anivony Instat ny ray tamin'ireo lavo ary isany tao ambadiky ny raharaha. Fitsipaham-pitokisana ny gouvernemanta farany teo fidirana olona ambony fampiasana fiara-panjakana izay mahatonga ny maro ametra-panontaniana ny amin'ny hoe fanafian-Jolay tokoa ve ny tranga omaly. Fanafian-Jolay tokoa ve io no fanontaniana an-tsain'ny maro androany momba ilay tranga teny Mandroseza omaly izay namoizana ain'olona misy 5 nambara fa Jolay. Fantatra fa misy mpiasa-panjakana tale teo aloha teo anivon'ny Instat i mampiongo Roberto Carlos sady efa nitana andraikitra tamina kabinetra teo anivon'ny fiadinan'ny Repoblika ary mpikambana teo anivon'ny kabinetra ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena teo aloha ihany koa. Ao ihany koa ny fantatra fa mpikambana eo anivona antoko politika tsy miaraka amin'ny fitondrana isan'ny lavo nandritra ny fifandonana tamin'ny mpitandro filaminana omaly ary andrasana ny filazana ny mombamomba ireo ambony. Raha mbola mikaroka sy miandry ny rehetra ny amin'ny hoe inona no andraikitra sy asa nampanaoviny ireto olona ny tana andraikitra ambony teo aloha ireto nefa lazaina fa Jolay ny mpanohana ny fitondrana mitady ny fomba rehetra aniliana izany amin'ny zavatra hafa toy ny fampidirana ny filohan'ny antenimieram-pirenena. Ny teo anivon'ny zandarmaria-pirenena izay hatramin'ny androany tsy mbola nilaza na inona momba ireo nolazaina fa Jolay ireo. Ankoatra izay, isan'ny vaovao androany ny fanambarana teo anivon'ny Instat fa tale iray teo aloha teo anivon'ny Instat tokoa ny iray tamin'ireo lavo omaly teny Andohanimandriseza ireo fa fanapa-kevitra manokany ity tale teo aloha ity ireny tranga omaly ireny. Ankoatra io, fantatra ihany koa fa fiara-panjakana nomeny mpitantana azy teo aloha tamin'ny taona 2020 ny fiara nampiasaina omaly iny ary efa notakina ny amerenana azy tamin'ny volana Jona teo saingy itsombolana verina io ary nampiasaina omaly. Ny angom-baovao no nafantarana fa isan'ny fanamoan'ny ministeran'ny ady tany didy tsy fahafana mivoaka ny Madagasikara na IST taorina ny fangatahany Bionko tamin'ny volana Desambra 2020 io tale teo aloha teo anivon'ny Instat isan'ny lavo omaly io. Fantatra fa noayahina ho tao ambadiky ny fitsipaham-pitokisana ny gouvernemanta ny tranga teny anivon'ny antenimieram-pirenena farany teo ka antony nahatonga ny famoahana ny IST ny esorina tamin'ny andraikitra nanendren'ny fanjakana azy ary ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe misy ifandraisany amin'izao zava-misy izao ve izany.
hatramin'ny androany maro ny zavatra mampiaya tamin'ity tranga teny andohany mandroseza omaly ity. Toy ny olon-drehetra aloha dia tena gaga na eno an'le taitra na eno an'le fisehon-javatra teny. Fa rehefa avy eo rehefa nivoaka ny andiam-baovao nilaza an'le izy dia nampametra-panontaniana betsaka mihitsy satria ohatry ny lazaina hoe fanafihana avy eo nefa rehefa tena dinihana mbola fikasana fanafihana tentative zay ny voambolana voavaky tany anatin'ny tambajotra kanefa raha tentative ve dia tonga dia ny mpitandro filaminana tonga dia manafika tonga hatramina famononan'ireo le saika hanao tentative satria tsy voapirofo mihitsy aloha raha ny hitantsika amin'ny tambajotra tsy voapirofo mihitsy hatrany hoe iza raha no niaran'ilay fanafihana nataon'ireo lazaina fa tsy ola reo dia eo mampametra-panontaniana. Tamin'ireo trangana tsy fandriam-pahalemana hatr'izay mailaka ny teo anivon'ny zandarmaria-pirenena mamoaka vaovao rehefa mahazo vokatra tahaka izao ary mamoaka izany amin'ny antsipiriny. Tsy tahaka izany anefa tamin'ity indray mitoraka ity fa mangina tanteraka tsy misy mipika ny vaovao avy amin'izy ireo. Tranga izay mampametra-panontaniana ny maro ny amin'ny hoe asanjola tokoa ve ny tranga omaly. Basy ange tsy voazao tsika no mahita basy miparitaka ampiasain'ny olon-kafa mba tsy tenenako hoe olon-dratsy fa ny akamaroany moa olon-dratsy fa ity moa zany karazany hafa indray ary raha sary hita dia ohatrany hoe karazany hafa vaovao mihitsy raha tatao anatin'izay 5 taona faran'izay resabe no hoe nampidirana fitaovam-piadiana tamin'ny fomba tsy nazava efa nisy enquête parlementaire nandeha tamin'izany teny anivon'ny parlement tamin'ny fotoanandro dia mipetraka amin'ny fanontaniana misy ifandraisany amin'izany ve zao zavatra zao satria za moa tsy mahay ny resaka basy fa raha voalaza dia tena basy lafo vidy mety ho lafo noho ny sandany saika ho robaina angamba ny resaka mandeha dia miandry tsika miandry azay fanazavana zay tsika manantena fa mba isy vala mazava isy fanazavana zany mikasika an'io toy ny zavatra rehetra mitranga ataon'ny mpitandro filaminana fantatsika hoe any amin'ny pejin'ny mpitandro filaminana tamin'ny tambajotra serasera miezaka zareo manazava ny trangana isaky ny kompania na isaky ny brigady indraindray dia manatentsika fa ny any amin'ny toby baiko ny gendarmerie mihitsy no hitondra fanazavana amin'iny. Isan'ny fanontaniana mipetraka ihany koa momba ity raharaha ity ny hoe inona no antony tonga dia namononana hafaty ireo timlahy ireo nga tsy nisy fomba hafa ankoatra ny fandatsahanaina sa ny maty no tsy afaka miteny hoy ny mpanara-baovao. Aiza ho aiza amin'ity raharaha ity ny fanajan'ireo mpitandro ny filaminana ny zon'olombelona sy ny fampiarana araka ny tokony ho izy izay fifanana noratoviny. Tsy dia fahita firy eto amintsika ihany koa ny hoe ny mpitandro filaminana indray ny tonga alohan'ny olon-dratsy amina toerana kasaina hotafiana tahaka ity ny tranga omaly ity. Ankoatra io ny basy nampiasain'ireo ny fampitifitra tamin'ny zandary izay tsy basy vita gasy akory fa basy avolenta avy any ivelany ka tsy tokony hampanano sarotra ny mpitandro ny filaminana ny fahafantarana ny hoe taiza ary aniza izy ireny. Miandry araka izany ny rehetra ny amin'ny hoe asanjola tokoa ve iny se omaly iny sa donany samingeza araka ny fomba fiteny. Fantatra mantsy fa niasorona tamin'ny andraikitra nanendren'ny fanjakana azy Roberto Carlos no izy isan'ny nahina ho tao ambadiky ny raharaha fitsopaham-pitokisana ny governemanta ny volana Desambra 2024 ary andrasana ny hoe misy ifandraisany amin'izany ve sa tsy ity raharaha ity. Ny fampitambavao avy amin'ny zandarmaria-pirenena momba ity raharaha ity izay andrasana fatratra ary antenaina tsy ho ela tahaka indreo fanadihadiana tany aloha mba analana ny aya an-tsain'ny maro amin'izao fotoana izao. Andrasan'ny maro araka izany ny fivoarany ny raharaha iny manoloana izay fananjakan'ny fampiasam-bola miompampana sy ny fividianana safidim-bahoaka ny fividianana filohan'ny pirenena ny tontosaina ny 9 novambra lasa teo iny ho ny solombavam-bahoaka Alain Ratsimbazafa tamin'ity androan'ity manampirovo zany amin'izao fotoan'izao ny fitakiny ireo vahoaka ny fampanantenaina nataon'ny kandida larana fahatelo amin'ireo karazan-javatra samihafa toy ny vola sy ny atosika fameno sy ny sisa amin'izao fotoan'izao ny ariariany koa araka ny tatitra nataon'ny teo anivo ny Transparency International fa vola amina miliara maro no nampiasainy Andry Rajoelina ifidianana vahoaka azy nandritra izay latsabato ny andro ny 9 novambra izay. Fifidianana feno osika tsy tao anatin'ny fanarahan-dalàna maro lafy tsy nandraisan'ny rehetra sy ny maro anisa anjara ary indrindra fa nanjakainy fifidianana ny safidim-bahoaka izay no azo amin'ity na ny fifidianana filoha-pirenena nefa 9 novambra lasa teo
raha nifaneho-kevitra indrisy vavomboaka tsy mondrano ary raha tsy mbazafy androany miariary toy ny masoandro be lohataona ary voapirofo amin'izao fotoana izao fa nentanina hifidiny katedala ary nafahatelo ary notambazana vola sy ireo karazana tosika maro samihafa ireo izay nividy azy ka mahatonga ny fitakina etseroa amin'izao fotoana izao hita sitrapa aloha ny tsy fahatokisatena ho an'ny kandida indrindra ny laharana fahatelo tamin'iny fifidianana iny matoa miariary ny endrika kolikoly hita amin'izay hoe fividianana ny safidiny vahoaka izay hitantsika amin'izao fotoana izao fa nampanantenaina ny olona izay hifidy azy mahakasika ny hoe ahazo an'ilay karazana fanampiana toy ny hoe tosika afamena ary koa nisy le fizarana ekena fa karatra mampikambana no mety ny zaraindrareo ny alohan'ny fifidianana kanefa nampanantenaina vola izy ireny taoriana ny hoe fifidianana izay filopirenena teo zany hoe izy vola omenanareo ary hitantsika amin'izao fotoana izao ny filaharan'ireny vahoaka be reny mitady an'izay hoe aiza ilay vola vidin'ilay safidinay zany hoe misy endrika sady kolikoly eo ny famitahana nampiarina tamin'reto vahoaka malagasy zany zay nananjoa hifidy tamin'iny fividianana filopirenena iny zay no azo ambara fa ao ny tsy fatokisatena ary ambara ihany koa hoe tsy crédible na hoe tsy azo ametrahana fitokisana mihitsy zay voka-pividianana mivoaka eo satria nanaovana an'izay endrika fanararotana sy osoka sy kolikoly zay ny tena nanjaka tao anatin'iny fividianana filopirenena farany teo iny tsy aivina fa araka ny tatitra izay navoaka ny transparency farany teo momba ireo vola izay nampiasain'ny kandidat tsirairay avy tamin'ny fiatrena ny fampielezan-kevitra ho an'ny fividianana filopirenena iny amina miliara maro izay mihoatra lavitra ny vola nampiasaina tamin'ny fividianana ny taona 2024 no nampiasain'ny kandidat laharana fahatelo tamin'ity ndray mitoraka ity izay midika ho tsy fahatokisantena sy fividianana ny safidim-bahoaka izay ao anatin'ny fahisahirana nataonteraka ny zava-misy tsara ihany no mampatsiahy fa raha ny loharanom-baovao avy amin'ny transparency internationale dia fatatsika fa nahatraratra any amin'ny 129 miliara tany hoany ariary ny vola zay nampiasain'ny kandidat laharana fahatelo ka everina ao anatin'io 129 miliara ariary io fa manodidididina amin'ny 46 miliara ariary ny vola ahihina fa nampiarana zany ary nanatanterahana an'izay lafin'ny kolikoly zay nandritra ny fividianana izany no anamafisana amin'izao fotoana izao fa voalohany dia miopapana aloha ny vola nampiasain'ny kandidat laharana fahatelo mihoatra ny tamin'ny fividianana filopirenena tamin'ny taona 2024 faharoa dia efa tsy takona fenina intsony ny fanatanterahana an'izay endrika kolikoly zay amin'ny fividianana ny safidin'ny vahoaka zany tamin'iny fividianana iny ary tsy mahagaga fa marobe ny olona no tsy nanatona biro-pividianana ka nampiena ambany dia ambany an'izay hoe taux de participation na nitahan'ny olona mandatsabato zay noho izay endrika tsy fahatokisana ny fitondram-panjakany zay satria tsy ny kandidat ihany eto no atao hoe tsy ametrahany vahoaka fitokisana fa ilay rafitra mikirakira ny fividianana iray manontolo anisan'izany misyony ary anisan'izany ny fitsarana avy momba lalam-pandroenana isan'ny fitakeny ny vondron'ny kandidat sy ireo fiarasamon'ny pirenena maro tany aloha raha tsy aivana ny hamerana ny vola ampiasaina mandritra ny fotoana ny fampiletsakevitra mba hampangarahara ny fividianana fa eo ihany koa mba ny hevitra no fidiana fa tsy ireo karazana fanomezana etsero efa maro raha teo ireo sahana makibansilana ireo endrika kolikoly ara-pividianana ireo ary efa vonona hatramin'ny porofo ho raisin'ny antanatohatra mifandraika amin'izany ve ny fitoriana apetraka sa ho very anjamany indray io no fanontaniana apetraky ny mpanara-baovao voavidy vola avokoa ny androm-panjakana ary novidiana hatramin'ny safidim-bahoaka ho ny filohan'ny FMI malagasy sady mpikambana eo anivo ny vondriny kandidat Ratsetson Zonzaka tamin'ity androanyity trango izay maneho fa tsy ara-dalàna hatrany am-piandohana ary feno osoka ny fividianana natao ambiletra ny 9 novambra lasa teo onona saina izay manambola ny tompo-pahefana ary lasa ambony lalàna eto Madagasikara hoy Ratsetson Jean-Jacques filohan'ny FMI malagasy sady mpikambana eo anivo ny vondriny kandidat raha ny zava-misy ankehitriny afaka milatsaka ho filoham-pirenena na vahiny iza na iza rehefa mividy na manindry ireo tompona ndraiky mpanjakana ary mahazo ny certificat de nationalité malagasy tahaka ny Andry Rajoelina
ity filoha teo aloha ity izay efa tsy malagasy intsony nanomboka ny taona 2014. io ngedy lasa ohatra misy jurisprudence indikany io ve zany de zao raha misy amerikanina any na sinoa na karana na allemand na frantsay ko manambola be izy tondra 500 millions d'euros izy maketo Madagasikara karaha mainy daholo ny manapahefana sy ny mpitondra fanjakana tsy mila gasy zany izy de afaka tsy mila manana zoam-pirenena izy de lasa filoham-pirenena fa vola be no entinety de lasa filoham-pirenena ve zany izy zavatra mety isy nge zany zavatra zany ohatrohatra zay nge efa mitrango zao vola be no ampiasain'ireo na tsy manana zoam-pirenena izy de mahita mahazo certificat nationalité malagasy de io zany resaka volo zany de averiko indray hoe jurisprudence zany io niza zany manambola be afaka maketo Madagasikara de mahazo taratasy izy hoe zoam-pirenena malagasy de afaka atao filoham-pirenena. Ankoatra ny fanitsakitsahana ny lalàna voaporofo ihany koa izao ireo osika maro niseho tamin'ny fifidianana natao amboletra farantio. Le tena marina ngedy izao tamin'ny andro ny fifidianana hita fanangina ny tanàna de manontany teny ianao ny rehetrarehetra mihitsy fa tsy hoe teto Antananarivo rery satria zay mba niantso ny olona teny amin'ny faritra nangina ny tanàna de magagy zao hoe tafakatra 50%. Izy nge hita ihany hoe normal satria reny hitan'ny mpanao gazety reny karazana bourrage d'urne hitatsika tamin'ny tratran'ny mpanao gazety izy hoe eo masomason'olo efa tsisy enatra ntsony hoe izy amreto no urne alefa ity sa ity reto ve ny bulletin de hita le bulletin alaina angonina de atsofoka anaty urne efa nilavina eo taloha mbola lavina eo izao mbola lavina eo rapitso tsy andray anjara amin'ny endriny rehetrarehetra zay amin'ny fomba fanaovana an'io KMF Knoe zao zavatra be deabe ny navoakany milaza hoe tsy lavorary le fifidianana fa feno osika feno irrégularité zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny zany zavatra any fotsiny de proof fa resaka tsy zay fifidianana zay ina moa zay valiny voaka tsy le fifidianana efa tsy nekenay valy fifidianana koa tsy ekenay. Nitrangana fantikan-dalàna ny fifidianana feno osika izay mbola antopijoroa ny vondron'ny kandidara ny fanazavana hatrany ka anohizan'izy ireo ny tolona. Ao anatin'izay toetra ara-politika sy ny fiainam-pirenena izay hatrany dia miantso ny ampy-tsara na ny antso-jay sy ny maro hafa nimbana ny filohan'ny antenimieram-pirenena Razanamahasoa Kristina noho ny fijoroa no mpanelanelana manoloana ny savorivory politika amin'izao fotoana ny zanaka Fianaratsoa mivondrona anatin'ny fikambanana Grand Sud inona no eloka amin'ny fiantsoana fampiresahana sy fitoniana hoy ireto farany izay nanambara ny fijoroany hiaro hatramin'ny farany filohan'ny antenimieram-pirenena Daniela Mino Arso. Inona ny fahadisoana goavana nataon'ny filohan'ny antenimieram-pirenena? Inona ny antony tokony hisamborana azy? Mampametra-panontaniana hoy ny zanaky Fianaratsoa ny antony anaovana antso-jay sy raha matahory amin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena. Razanamahasoa Kristina maloana ny fijoroany ity filohana andrim-panjakana ity ho mpanelanelana hitady vahaolana hisorohana ny krizy ateraky ny savorivory eto amin'ny tany sy ny firenena ankehitriny. Nalahelo zay matoa zay zany mijoro dia efa feno ny kapoaka taorian'ny motion de censure raha tadiditsika tsara de efa nisy ny antsonjay zay natao tamin'io renina io reniny malagasy ray manontolo ary olona io tsy mandray fanapa-kevitra fahatany fa niainony rehetra izy niainony taty amin'ny farany ambany izy niainony teo ampovoany izy ary niainony tany amin'ny farany ambony ary naka fotoana izy nandinika ka napatonga tsy nanaiky ny feon'ny fieritreretany fa nijoro izy ka niteny hoe andao rentsika tompoko iresaka andao ifanantona andao ifandinika amin'ny latabatra boribory mba hisorohana ny mety korotana mandritra sy aoriana ny fifidianana izany indrindra mampatonga anay mijoro eto io moa zany taorian'ny fanambarana sy niarahany teo amin'ny ray aman-dreny maro zay mijoro ao anatin'ny plateforme io dia misy teti-dratsy maro isan-karazany misy antsonjay maro isan-karazany zay fantatritsika tsara fa efa volana vitsy monja nge sisy teo tapitra amin'ny fotoam-piasana an'izany lehibe ny androm-panjakana izany zay azadino fa lany à l'unanimité Madame Christine Razanamahasoa présidente ny Assemblée nationale lany zato isan-jato zany hoe na ny pomba na ny teo anelanelany
na mpanohatra dia nandany azy daholo. Izany zavatra zany mahasarotiny anay satria matony rehetra nandany azy tao anatin'io antemneram-pirenena io a dia reny ary manana fijoroana, manana fahitsiny izy ao anatin'izany zavatra zany. Ka izany re tompoko no mampatonga anay mijoro eto. Miray feo izahay androany fa reny sah, reny mijoro, reny manana fahitsina no miantso atsika iresaka, itinika andatabatra boribory. Inona tompoko no anaovana antsonjay aminy. Jeivana, isan'ny antso-jay niatra tamin'ny filohany antenimera-pirenena Razana Masoa Kristina ny fanesorana azy tsy ho mpikambana anatin'ny antoko politika sy ny vovonana misy azy, fa ihany koa ny fikonokononana nalazy tsy ho filohany antenimera-pirenena. Antso-jay sy teti-dratsy izay tsy hitondra fitoniana sy fampandrosoana ho an'ny firenena ho iatrany ny zanaky Fianaratsoa, antony antsoiny ireto farany ny fampitsaharana izany. Manao antsoavy izahay ho anareo tompona andraikitra maro samihafa izay manana fikasàn-dratsy hanimba ny ramatoa filohany antenimera-pirenena Kristina Razana Masoa, manomboka tamin'ny fanambarana rehetra izay nataony ankolafo kely rehetra manerana Madagasikara mandraky ty masonandro androany dia mety ialana ny mety ho savorivory dia manatsahatra tanteraka ny mety ho fanenjehana fa tsy mitondra ho fampivoarana sy fandrosoana any Madagasikara izany teti-dratsy zany. Ijoro hiaro ity filohany antenimera-pirenena ity sy ny foto-kevitra ijoroany amin'ny fikatsanany sy ny fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena, fa ihany koa ampanjaka ny tany tandalana ny zanaky Fianaratsoa izay ahitana ny vovonana MMS sy ny antoko politika Ilmada. Ny filohany antenimera-pirenena izay tsy ivina fa misy mikasa hisambotra amin'izao fotoana raha ny ango-baovao voaray. Fa miantso ny fiarahamonim-pirenena anao rojo ny firaisan-kina ivoahany marina rehetra. Nandritra iny fifidianana filohan'ny pirenena ny alakamisy fa 9 ny volana novambra teo iny ihany koa ny collectif des citoyens tamin'ity androanyity tokony ahijoro sy hitandrina ihany koa ity farany ny olo-pirenena tsirairay amin'izao fotoan'izao hanavotana ny taranaka fanambandimby Daniela Nino Arso. Manoloana ny fanambarana nataon'ny KMF Knoe omaly izay nilaza fa very ny asiny ny fifidianana filoham-pirenena nataony 9 novambra teo iny no ireo tsy fanarahan-dalàna tsikatra izy ireo nivoaka tamin'ny fahanginany ihany koa androany collectif des citoyens miantso ny firaisan-kina ny fiarahamonim-pirenena amin'ny famoahana ny marina nandritry ny fifidianana filoham-pirenena teo iny. Manentan'izay ary miantso mandrisika ny ireo fiarahamonim-pirenena rehetra mba hanao an'ilay atao hoe chaîne de solidarité na nirojy ny firaisan-kina anapotsipotserana ny lainga rehetra ivoahan'ny marina manodidina an'ilay fifidianana izay notanterahana tamin'ny alakamisy lasa teo. Ankoatra ny fiantsona ny fiarahamonim-pirenena, miantso ny olo-pirenena tsirairay ho tonga saina sy tandrina ihany koa ny collectif des citoyens malona ny zava-misy ankehitriny anavotana ny taranaka faramandimby. Ho anay collectif des citoyens kosa dia manentana ny olo-pirenena rehetra izahay mba hanana fahasahina mieritreritra sy misaina, fahasahina miteny sy mitika ary fahasahina mijoro sy mitsangana, fa izany no hanome tanjaka ny herim-panahy malagasy izay fanilo manazava ny lalakombana ho amin'ny fanavotana ny taranaka faramandimby. Raha tsy mitandrina tsika dia tsy azo ialana ny fandomana amin'ny samy malagasy zay tsy hita pesipesena mivoka-dratsy ateraka izany dia vao maisy tsika hitsoka lalina dia lalina indray ka anjarantsika no misafidy.
Ivana efa maro ny fikambanana fiarahamonim-pirenena na avy eto an-toerana na avy any ivelany antoko politika sy ny maro hafa nilaza ny tsy fahatomombanany ny fifidianana filoham-pirenena teo iny ary nasany ijoro nitaky ny tsy tokony natanterahana azy noho izy fifidianana feno osoka sy efa vita meloa saingy noterena sy natao amboletra ny alakamisy 9 Novambra teo iny. Miankina amin'ny olo-pirenena tsirairay sisa ny fanapahan-kevitra ahafahana miaro ny tarana no hiatrany ny collectif des citoyens. Fa miombon-kevitra amin'ny tsy fankasitrahana ny fifidianana natao amboletra ny andro ny 9 Novambra lasa teo ihany koa ny solotena ny avondry ny kandida ao Toamasina amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny tsy fanarahan-dalàna samihafa tsikatra tamin'ny fanomanana azy tsy te ho tomponantoka amin'izay mety ho vokany ihany koa izy ireo raha ny fanambarana natao tamin'ity andro anty-andao rahantsika izay fanampanazavana. Fanambarana manoloana ny toe-java-misy sy miseho eto amin'ny firenena ny jadona tsy fanarahan-dalàna kolikoly fampiasana hery famoretana ary ny fanaovana tetika matipaika samihafa androbana ny fahefana izahay vahoaka ny Toamasina miaradia mitolona collectif de candidats dia tsy mankasitraka ary tsy manaiky ny valim-pifidianana ho filoham-pirenena izay natao amboletra ny 9 Novambra 2020 lasa teo iny. Mahatsapa ihany koa izahay fa mitombona ireo fitakiana rehetra izay nanaovana fanakianana tany alohan'ny fifidianana. Tsapa ihany koa amin'izao miamafy ny herisetra sy antsojay atao manerina ny nosy amin'ny fanaovana tery vaimanta ampanekena ny valim-pifidianana izay lavinay hatramin'ny farany. Ka noho izany mitohy ny tolona. Eto ampamaranana dia mankahery ny fianakaviana rehetra sy ny vahoaka avy ao Nosy-be izahay noho ny fodiamandro ny tompoko vavy ny Nidonia ary miara miombona lahelo tanteraka aminareo ny vahoaka ny Toamasina. Madagasikara ny malagasy ary malagasy any Madagasikara. Masina amin'ny tanindrazana. Fa mbola ao anaty fotoam-pivoriana ara-potoana ny antenimera-pirenena amin'izao fotoana na dia mangingina aza ny eny Tsimbazaza eny efa ho ray volana izao. Na dia nanao fampilezan-kevitra izay nanao ary nidina an-dalambe ireo nanohana ny hetsika fotsy notarian'ireo kandida miisa 10 ny antom-poisiana voalohany an'ity fivoriana ity dia ny hoe fandinihana sy fandaniana ny teti-bolam-panjakana amin'ny taona ho avy hatramin'izao tsy misy vaovao re momba ny volavolan-dalàna efa tonga eny Tsimbazaza ve sa tsy ny makasika izay raha eny efa misy mandinika ve ny ao amin'ny voameran'ny vola andao zay rehetra izay no entsika ao anatin'ny matoan-datsoratra. Iaraha malala ny mahazava-dehibe ny lalàna amin'ny feny teti-bola mba tsy ilazana hoe iankinany ny fiainam-pirenena azy. Nandritra ny taona maro ny fandimby nefa dia zara fa voadinika tsara atao Tsimbazaza ny teti-bola volavolain'ny fahefanam-panatanteraka izay tsy maintsy laniny ny fahefanam-panao lalàna dia ny antenimera-pirenena sy ny antenimera-olona. Misy fepitoana apetraka ny lalàna tokony atongava ny volavola eny Tsimbazaza. Ny fepitoana andiniana izany ary lanina alohan'ny fiafaran'ny fotoam-pivoriana. Tsy voahaja hatrany anefa izany fepitoana izany. Nandritra ny taona maro ka vita maimaika sy ankamehana hatrany ny teti-bolam-panjakana. Ka rehefa mandeha ny taona dia velo taraina hatrany ireo depite fa tsy mba voajery ny any amin'ny distrika nalany azy. Kanefa dia azony natao tsara ny niady amin'ny fotoana nandinihana ny teti-bola. Azo antoka fa mbola ho toy izany amin'ny tindray mitoraka ity. Iray volana latsaka mantsy sisa dia ifarana ny fivoriana eny Tsimbazaza dia olanina ao anaty fotoana fohy indray. Ny RD mpanohana Rajoelina moa no maro anisa izay tsy mivaky loha loatra amin'izay votoatin'ny volavola atolotry ny governemanta ary mahateny mihitsy aza hoe andao lanina fotsiny fa any an-trano no mamaky azy. Fantatry ny governemanta tsara izany toe-tsainy maro anisa izany ka dia lasa fanahy nina aroso amin'ny fotoana faran'ny fivoriana hatrany ny volavola satria azony antoka fa ho lany foana io. Mifanindry tamin'ny fotoam-pifidianana moa ny fivoriana tamin'ny tindray mitoraka ity ka dia papangona ny lapan'ny Tsimbazaza. Tsy rotitra koa ny governemanta. Kanefa na ny maro anisa IRD na ny governemanta dia nanantena fa andresy amin'ny fifidianana ary anohy ny fomba amam-panao. Dia ampoizina fa andeha ho azy indray ny fandaniana ny teti-bola 420 dia tsy izy fiovana akory ampoizina eto amin'ny firenena. Dikany resaka fotsiny fampanantenana tony nazatra azy no ataony fitondrana Rajoelina mandritra ny fampelezan-kevitra fa ny 5 taona farany ihany no 5 taona ho avy raha tahiny ka ry zareo ihany no eo amin'ny fitondrana. Ho vola-kakafotra
ka ny omaly tsy miova. Tsy anaiky izany ny vahoaka ary marina sy mitombona loatra ny fanentana ny kandida folo hanohy ny tolona. Tolona izay hitondrana ho an'ny fanovana sy ny fampijanonana ny fomba mamoehatra fanao ny fitondrana rajoelina izay mampahanitra fadiran'ovana ny malagasy. Dia izay ihany koa no entsika miseto ao anaty doka fohy mandra-pitafa-vetivety ary. Découvrez de nouvelles sensations. La Fibre Go est chez vous pour 99 000 AR par mois. Oui, vous avez bien compris, 99 000 AR seulement. Abonnez-vous vite en Télémashop. Ina dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana oméga 3 sy oméga 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamatave, 17 Charme Tel sous arrive. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Sady sy téléphone miaraka amin'ny Aigle d'Or. Vaovao be collection miavaka sady moderne noforomin'ny artiste Matli na ho an'ny ankizy na ho an'ny lehibe. Aigle d'Or manandratra avo ny antsika. Eh, fahilako mon premier yaourt ihany hono niasy. Yaourt vita malagasy azo avy amin'ny ronono no nikarakarain'ny fahilako. Ilay namana akaiky ny neny. Yaourt natokana ho an'ny ankizy, manampy azy amin'ny fitombony, be protéine ery, mitondra ny voka-tsoa natoraly ny ronono sy ny tsara indrindra avy amin'ny kobam-barim-bazaha, sady matsiro no malefaka ery. Fahilako mampitombo ny ankizy amin'ny fifaliana foana. Mamenina ny arabatra ny tongo kilasy tongo vavy tonga soa atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-bavao amin'ity alina ity. Isantarantsika izay dia taorian'ny filohan'ny CSS sampana Antananarivo nahazo fampiatsoana eny amin'ny sampana Adeloka Bevavana amin'ny brigade criminelle ny fiadanana ihany koa ny filohan'ny randrana sindikaly amin'izao fotoan'izao ity faran'izay araka ny mahampitarika sindikaly azy. Nanao fitakiana ny zony mpiasa ary isan'ireo nanao antso amin'ny tokony isiny ny fifampiresahana eto amin'ny firenena ka izao vao antso ny gendarmerie izao ihany koa Hilariana Sonia. Mitady ny fomba rehetra nampinambava sa manora matahotra ny antony ampanatsoana sy ny tanana ireo mpitarika maro samihafa eto amin'ny firenena izay mahasamy laza sy mijoro amin'ny zava-misy ankehitriny hoy ny filohan'ny randrana sindikaly. Ankoatra ny fitakiana ny zofototra tokony hositrahan'ny mpiasa mivondrona ao anatin'ny sindika maro eto amin'ny firenena. Isan'ny nangataka nisy ny fifampiresahana andatabatra boribory manoloana ny zava-misy ankehitriny ihany koa ny randrana sindikaly no ny fahitan'izy ireo ny fiatraikany mety ho krizy amin'ny mpiasa malagasy ka izy amin'ireo fitakiana no misy taratra Eloka Bevava no ampanatsoananay hoy ny fanazavana. Sady tarika sindikaanay ny mpiaro zon'olombelona rehefa misy korotona eto hatramin'izay zany dia ny mpiasa foana zany
no victime ao anaty ka mba tsy lava be ny crise de zay ny antony anaovana an'ireny taratasy zay moa zany zao moa zany no valiny nataony zareo hoe voantso eny amin'ny brigade criminelle reny amin'ny resaka eloka be vava mihitsiny a zay moa zany le mahagaga ao anatin'le izy inona le eloka be vava nataony randrany syndicale de ilazana amin'ny rehetra fotsiny zany hoe ny manolotona ny fifanarana isam-pirenena fito amin'ny valopolo sy valo amin'ny sivifolo zany zao zavatra zao ny resaka hoe atteinte à la liberté syndicale manely ny ampitahorina ave zany ny setarika syndicat amin'ny zavatra toy izao sa hoe tsy avela amin'ny teny de inona zany mahatonga antsika mbola mijanona eo anivony firenena mikambana ao amin'ny OIT satria efa tamin'ny enimpolo sivanjato sy arivo sika no mpikambana tao hatramin'izao mbola voatsika zao tamin'ny fitondrana teo alohan'izao fitondrana vonjimaiky zao nanao ratification na fifanarahana raisam-pirenena folo be zao tao anatin'ny 10 taona zany hoe tena ao anatiny mihitsiny de gaga izay hoe maninona no miditra amin'ny zavatra toy zao hoe miraizay eo ny CCS ny rana syndikaly tsy mba hoe isany hoe nanampy nanohatra fitondrana tarina tary nanao filarana tary tsy tany anatin'izay fa mametraka izay hoe vondron'olona rehetra amin'izao fotoana zao mitaka zay hoe tokony isy fandaniana de zay no hitanay hoe tokony atao koa tsy misy intsony demokrasia izay isan'ny hodradradratranyizao fitondrana izao hoatran'ireo mpitarika syndikaly ary mitoy ihany koa ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana mahatsapa zany zay aty amin'ny syndicat hoe efa tena very tanteraka eto Madagasikara ny atao hoe demokrasia tsy misy tsony zany fahafahana ara-syndikaly zany iny moa efa hita ny arahana hita hatramin'izay hoe ny fahalalahana maneho hevitra zay apetraky ny lalam-panorenana mihitsy ny efa voahitsakitsaka hatramin'izay satria na manao faneho-kevitra kalalahana renao dia enjehana de reny zany efa endrika antsojay tsy fanarahan-dalàna ataon'ny fanjakana mazava be ny sarty ny fanjakana aseho zany ao anatin'izay hoe raha misy olo-pirenena eto na syndicaliste izy na olo-tsotra na iny izy ka mba mitaka ny zony de tsy maintsy anaovana an'izay raha matahora sy antsojay zay ho anay eo anivon'ny fahasalamana zao mazava be fa iroso ao anatin'ny fitakiny zay mahakasika ny volanay tsy nefain'ny fanjakana nandritry ny ady tamin'ny Covid de efa miandry ihany koa zany zay ny convocation eny amin'ny brigade de recherche hoe ianareo koa dia manakorotana ny fanjakana amin'ny alalan'ny fitakina ny zonareo zonay nefa io tsy azonay apetraka fotsiny amin'izao fa tsy maintsy jerenay ary tsy maintsy takinay satria zay ny atao hoe firenena tandalana isika firenena manajalalana Madagasikara de verina fa tokony ary azo takina tsara zany zoa ny mpiasa zany akoatra ireo nampanatsony teny amin'ny ady eloka be vava nafindra toerana ny antsiranana ihany koa ny sekretera général lefitra eo anivon'ny SSM na ny solidarité syndicale de Madagascar fanapakevitra izay mifanohitra tanteraka araka ny lalàna sy ny fifanarahana iraisam-pirenena nakatoavin'ny Madagasikara noho izany anao fitarainana eo anivony ireo rafitra iraisam-pirenena miaro sy mampiroborobo ny fisin'ny syndicat eto Madagasikara ireo syndicat mahalona ny tsy fanajana ny zony syndikaly sy ny fifanarahana maro momba n'izany no soniavin'ny Madagasikara fanazo fampitandremana avy amin'ny commande ny gendarmerie mahitsy ihany koa ireo rola namoaka vaovao mahakasika ny tsy fisian'ny mpifidy ny andro ny fividianana atao amin'ny Fokotany Bejofo commune mahitsy fanlezana vaovao tao anaty tambazotra tserasera izay voalaza fa nanakorotana saim-bahoaka no ny ampangana azy ireo raha ny fanazavana nomeny ny commande ny gendarmerie pirenena ao mahitsy natao famotorana androany teny amin'ny tombon'ny gendarmerie pirenena mahitsy ireo rola izay voalaza fa nanaparitaka vaovao manakorotana saim-bahoaka noho ny famoahan'izy ireo tamin'ny tambazotra tserasera ny andro 50 ny alakamisy 9 novambra teo tao amin'ny Fokotany Bejofo commune mahitsy nahazo fampitandremana avy amin'ny commande gendarmerie pirenena izy ireo tao aorian'ny famotorana nanamafy ireto farany fa fampitana vaovao amin'ny maha-olo-pirenena no nataony ary tsy marina ny filazana fa voakaramana nisy naniraka izy ireo de inona ny antony nanisika nanao le publication tao anaty Facebook de teny aho hoe nahita sawa panao Facebook de nahita nataony olona tao anaty Facebook manao publication le saka pro de faute rehetra tany de nakasaro aho de nanao para amiko de tsy hoe tsy marina le izy satria zava-nisy ny publieko tao anatin'le fotoana natongavako tao tsy nisy mihitsy le mpifidy tena tsy nisy olona mihitsy tao de nanontany izy hoe fantatro hoe tsy nisy tao alohan'izay de tsy fantatro teo amin'ny tamin'ny sivy teo zany nakasary teo de tamin'ny sivy latsaka teo zany de tamin'ny sivy nanao an'le publication de io publication tamin'ny 12 io nisy page nahita
dia iny page iny avy eo nahita an'ilay satria le publication mbola à l'instant dia hitany hoe amin'izao amin'ny 12 zao zany eto Betsofa mbola tsisy mbola tsisy mpifidy mihitsy na ray ary dia izay no nahatonga anazy nanao le publication hoe eto Betsofa amin'izao oro zao amin'ny 12 zao mbola tsisy mpifidy mihitsy na ray. Izay nahatonga le izy nitatra lava be le resaka dia iny nefa nialanay satria zay efa tamin'ny sivy nanao ny publication dia efa tsy nanao intsony tao aorianan'izay dia izay nahatonga anay tafaty hoe nanely vaovao tsy marina zany fa nahatonga le izy tsy marina zany dia izay fa nisy nanitatra le resaka fa izay tamin'ny sivy nanao le publication. Zay zany tsy nikaramaina na voahiraka nanao ny zavatra iny fa araka ny maha olo-pirenena tsotra dia maneho hevitra ny tsirairay. Izay aloha nisy nahita ary ny era vao naka sary dia hoe alaivo ny sary fa tsy maninona. Ny tao amin'ny bureau de vote aloha maro ny nahitanay fa ny tena nanome alalana anay dia ny carte mobile zany nifampiresaka taminay teo. Nilaza ny mpiambina iray tamin'ity birao-pifidianana ity fa tsy misy ny toromarika izay mandrara ny fangalana sary amin'ity toerana ity. Tsisy baiko aloha ny hoe mametra ny hoe angalana sary, tsisy baiko tany amin'ny fifanana anay zany tsisy baiko mihitsy tany hoe aza maka sary amin'ny birao-poko tany. Za tsy nahita anazy, tsy nahita ny zareo satria za mbola nisy nanondrahana anahy tamin'io. Ka vao tonga mihitsy aho tamin'io, vao tonga dia narele resaka teo nisy naka sary, nisy naka sary. Zay zany le resaka tao amin'ny birao. Nisy ny teny misy makamaka sary le ankizy eto tanàna maka sary ohatr'izao fa tao reny io zany nahita le publication zay. Zay ny tena olana tamin'le izy dia lasa paritaka be le izy dia lasa vao anto zay. Tonga taty mihitsy ary ny solon-tena ny délégué. Tonga tao koa inga miera hoe ahoana izany vaovao zany dia hoe tsy marina le vaovao izy zay. Voantsy teny amin'ny brigade ny gendarmerie pirenena Mahitsy ihany koa ny sefoky tamin'ny Betsofa tao amin'ny commune Mahitsy tamin'ity raharaha ity nambarany tamin'izany fa vaovao diso no miparitaka tamin'ny tambazotra tserasera izay niteraka hiahy tamin'ireo mpifidy. Zay aloha ny zava-misy ambaranareo zay dia kanjo moa nandeha teny moa zany dia ohatr'izay koa fanontaniany délégué izy na ny tena marina tsy misy an'izany tena mantsy anazy fa mifidy soamatsara ny olona dia mazava ho azy fa nisy fifidianana teo aminay. Fa le vaovao tsy marina ny lazaina dia ndraha dia fivoarana moa fa nanely ny atandrony iny, nanely ny arivan'iny. Dia za kosa aloha niezaka ny antso ndraha dia fivoarana dia namaly azy soamatsara hoe vaovao tsy marina ny voalazanareo fa za sefo-poko tany Betsofa mihitsy no milazanareo ankehitriny fa nisy fifidianana teto aminay ka ambaranareo fa tsy marina ny vaovao nambaranareo tamin'ny radio ka za mba miangavanareo hoe manady edy aloha rehefa mahita an'ireny Facebook ireny aloha ny tenenana mivoaka fa manara-baraka anay zany. Araka ny taremarika vonjy-maika navoaka ny seny 2.7 isanjato ny tahapavitry amin'ny mpifidy tao amin'ity birao-pifidianana foky tamin'ny Betsofa ity. Ta izay maneho fa ambany ny tahapavitryana na inona ambara. Ho aingana tahaka izao ihany koa ve ny fandraisana andraikitry ny gendarmerie pirenena manoloana ireo tranga maro manohitohana ny filaminam-bahoaka amin'ny tambazotra tserasera izay miantsy ady manamparitaka lainga toy ny tamin'ny resaka nahalasan'ny tompoko vavy ny nidony. Atraiza ihany koa ny fahalalahana maka sary sy mampita ny zava-misy marina eny anivon'ny fiarahamonina ka rehefa mikasika ny tsy fahaiza mitantana sy ny mahavoatotohana ny mpitondra fanjakana dia andraisana fepetravetrany. Lafomba vao hafa voararany lalàna ny famoahana sarin-jaza amin'ny fomba rehetra raha toa tsy nazona lalana tamin'ny ray aman-drenina ny ampiandraikitra azy lamandy ray hatramin'ny roa tapitrisa ariary no sazy ho an'ireo rehetra izay mamoaka izay. Marobe ny lalàna izay napetraka iarovana ny ankizy, isan'izany tsy fahazahoana alalana mamoaka ny sarin'ny ankizy iray izay niarambony. Fepetra izay napetraka entina iarovana azy ireny. Saingy raha ny hita ankehitriny, marobe ireo zaza tsy ampitaona hiarany nisy erisetra izay tsikaritra fa miparitaka eny amin'ny tambazotra serasera ny sarin'izy ireny ary tsy misy fanafianana izany. Lamandy iray tapitrisa ariary ka hatramin'ny roa tapitrisa ariary no sazy ho an'ireo olon-tsotra na mpanao gazety mamoaka nisy sarina zaza tsy ampitaona ho an'ny eto Madagasikara. Voarara ny lalàna araka izany ny famoahana ny sarin'ny zaza tsy ampitaona amin'ny fomba rehetra raha toa tsy nazahoana alalana avy amin'ny ray aman-drenin'ny zaza izany. Tsy maintsy manana dika mitovy ny firaketana antsoratra ny fifanekena nataon'ireo fa manana fahefana amin'ilay zaza tsy ampitaona avokoa ny mpamoaka ny sary araka izany. Misy fiantraikany amin'ny fiarahamonina misy azy ireny ny famoahana ny sarin'izy ireo. Ny mpiarahamonina izay samy manana ny fomba fijeriny. Raha ny fanehoan-kevitra ireo mpanjinika ny fiarahamonina, efa niova ny kolontsaina misy ankehitriny izay kolontsaina ny hita maso sy ny kolontsaina ny zavatra mora azo no hita ankehitriny. Raha ny fanazavana. Matoa mipetraka le lalàna dia tsy hoe lalàna atao anatiny fotsiny io fa tena zo iraisam-pirenena ao anatin'ny hoe fiarovana ny ankizy dia misy antony. Ny antony dia satria be loatra ny
ny fanararotana zany a sy ny fanaovana ho fitaovana ny fantran'ny hafa na fahavoazan'ny hafa indrindrandrindra fa ny ankizy a zay amin'ny maha-olombelo azy tsy tena mbola afaka manana fahafana zany hoe hiaro tena ao anaty lesy dia zay ny antony nametrahana andreny hoe tsy azo atao e dia fa na olon-dehibe raha moa be dia be ny zavatra hoe atreto ny fetra fa io moa zany taratra le kolotsaina amin'izao fotoana izao ny kolotsaina amin'izao fotoana izao a dia kolotsaina ny hita maso kolotsaina ny fanehoana amina fomba tsotra amin'ny tambajotra tserasera miaraka amin'ny fivoaran'ny teknôlôjia dia lasa zava-dehibe ilay sary izay avoaka zany dia taratra le fomba fieritreretana hoe mieritreritra zao zay namoaka zavatra ohatran'izany hoe mba ho hitan'ny olona fa miandry atolo reto zay ny anazy ny fomba fijery zay mifandikany azy. Marobe ihany koa ireo zoniny ankizy izay tsy voahaza eto Madagasikara toy ny nisy tsy fampiasana nisy azaza tsy ampitaonina marobe ihany koa ireo hazaza tsy mianatra manana zo arovana amin'ny herisetra sy nisy fampijaliana ara-batana sy ara-tsaina sy ny sisany izazy ampatsahivina atrantra fa natao ho fehezan'ny lalàna ny olona rehetra fa tsy natao fa ho ambon'ny lalàna androany tsahivina no isy fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny isy fanajana ny zon'ny ankizy. Mirongatra ary mahazovana ny asan-dalo sy ny fakanakeriny eo amin'ny faritra Melaka distrika ny Maintirano amin'izao fotoana izao. Ireo zaza amam-behivavy no tena lasibatra ny fakanakeriny amin'ny ankabeny. Reny mpianakaviana iray nalaina keriny ka tafatsoaka no mitantara ny zavatra ny ainany anatiny ity fanadihadiana manaraka ity Kaeton Andriatsilavo. Mpianaka izy ireo ny tao an-trano ka tonga ny dahalo naka ny reny mpianakaviana. Vola 10 tapitrisa ariary no notakin'ireo mpakan-keriny izay mahafantatra tsara momba io olona nalainy an-keriny io ary nilaza fa piray monina aminy no manome ny mombamomba azy. Dia tinaritariky indreo zao roso miboaka amin'ny varavagnan'ny lakoriko misy raiky koa mitabasy koa maty androany ireo laha mandronto finehendreo aby babako babako handeha matsigny ireo zao fa tifirinay androany tinaritariky indreo la nandesindreo amizay la nomba amin'ny akaty eo tany io tsy haiko fa zao no nandeha avao fa ihandroany ireo vonoinay iha la roso zay nandeha la zisika amin'ny tany nombanay amin'ny bararaty eo la nivola reo hoe dadilahy fa dadilahy indreo dadabonga ndraiky baba malemy baba vahiny fazonay dadilahy manao kory amizay iato kasi vonoinareo la tsy azonareo fanjava 10 tapitrisy eo vola fazonareo vononareo amizay fafaky gnantsika kalaky basindreo amin'io andesindreo fa iagna fagnano tifininay fa zay miamby lera avao avilionareo raha nareo hoy misy tokotany maro nareo misy tanimbary bevata nareo misy voanio pole misy tragnotoly ia misy tragnotoly ombinareo zato nambarako andreo zay tsisy omby zato rango nahafaty amin'ny valiko zay fa lany andahalo fa tsisy omby io fandy hoy ireo tako abambiro magnambaranay andraheo zao raha andreo ato iny tarika anay bakagny nikaiky anao he ato i manenty boly ato tsy mihetsiky mihevia nareo hoy abambiro i manongotongo anao ndraiky olo an-tanà fa laha raha fanjavana io fazonay ambaranay anao olo an-tanà malay anao ndraiky abambiro fambaranay anao sandra hoy ireo. Andro faharoa nasain'ireo mpakan-keriny nandiky lalaka izy mialohan'ny hitifirana azy raha ny fidoroana vavolombelona nataony saingy tafatsoaka itereny mpianakaviana ity taorin'izay. Foazy eo ireo hitsinjaky marandray be hitsinjaky kilalaky mitsinjaka ao napitrare tsefo mare aby vatanao reo mafanafana tsinjaka ao zao mitsinjaky io ny mangitikitiky avy raiky misy kalaky igny mitole magnatimo agny iha hoy tolika ao nagnatimo agny petraky amin'ny aboaly zay hitifitsahy i mahamolaka ny basy igny mivola raiky igny ingaotsendiky lay roa fa laha faharivy vo tifiritsika fantandro loatsy zao boko tsetsetsika ny lefo ty roso i bakao nandeha nandry amin'ny aligny igny bakagny ilandregny nanao telefony raiky nagnontaniako nanakory mbo tsy azonao ihandroany hoy ireo fa maty ho tinoraky indreo any lefo igny aho nivola raiky io nanao anizao engaotsendiky lay roa fa hariva tsika vo mamono azy egny amin'ny aligny egny misisi amin'ny aligny tratrinay hariva nivola ay namanay igny nombeo io ao nagnatimo agny zay ireo hiroro baka miroro zay mamono anao mitifitsy any kalaky io nivola kalakinay basy ny zandaro regny amindreo amin'io roso reo nagnagny nanao hery fo amizay aho nilefa nandeha aho nolay mba misisika amin'ny ala nisisika ny rano zay nandeha amin'ny teva zay
nandeha mipaipaiky zao tsy mahitany fa bora nandeha nagnatimo nagnanefa ndraiky nagnavaratry. Tao ankily valo mahabo tokony ho tamin'ny 3 ora maraina teo omby misa 100 mahery no lasa ny dahalo. Vehivavy ampolony avy ao ankily valo no natao ny dahalo takalonaina na fangalalala amin'ny akapobeny. Ny zaza mambehivavy no tena lasibatra amin'ny fakanan-keriny hoy ireo renim-pianakaviana avy any an-toerana ny taraina sy miantsovonjy. Tsisy olo alaindreo laha tsy ampela zaza ampela io avao zao raha safidiny vola be hilaindreo. Zahay ato fa tsisy raha anagnanay zay mandeha fay antapitrisany gaga zahay raha ty andafiriany manambaha varatsy nefa ro hitako enjehany raha ty mare sahira zahay ato zao ko mba atavonareo ny mba eritseritsy mba hilaminany ty kidnapinina ty fa sahira zahay ity zao vili lafo ty hiratsy amin'ny micro eto ty ia mao zao ia hariva idiratsikao afaky hatreboany zao ka raha zay mampitaray anay mba hodininareo ambonimbony ao. Raha ny loharano vaovao azo no ny fanenjena sy ny fikarohana natao efa namoiny ainy ny ray tamin'ireo mpakan-keriny ireo ary mbola karohinareo namany sy ny piraitsy kombakomba amin'izy ireo zay ivina atrany no ny firongatry ny asan-dahalo sy ny fakanan-keriny ny katona avokoa ireo toerana fivarotana atao amin'ny komunina Andradovao distrika ny Maintirano. Etsika fanairana no natao ho an'ireo mpitondra fanjakana sy tompon'andraikitra fa ihany koa ho fiarovan'ny mponina ny ainy sy ny fananany. Izy ireo zay nilaza fa atao tsy misy mpiaro sy mpitondra azo antenaina intsony amany olana menjady dia eto amin'ny tany sy ny firenena. Fa ny antsonao amin'ny Seranatsambo na Antsiranana androany ny sambo lehibe nitondra mpitsangatsangana amin'ny teto zao tontolo zao. Mahatratra 7 sy 100 ny abizantany ao anatiny raha toka 1 sy 700 ny tatsambo miasa ao anatiny niteraka tsy fitovikevitra teo amin'ny zandary sy ny fiadidina ny komuna Dego ny fandrarana ny mpitatitra taksi tsy navela hitondra ireo mpitsangatsangana tao amin'ity sambo ity Kolo Antsirana. Mahatsiaro tegna fa voeliky ny mpitatitra taksi mandoahitra aradalana eto Antsiranana satria everiny ary ambarany fa misy ny fiara omena tombony hitondra na hoe hitatitra ireo tantsambo vahiny eto Antsiranana ka mampiakapeo ny coopérative ny mpitatitra fa tsy fanaraka amin'ny zo arakasa ity tranga ity. Ino moa ny raha misy niany ny sakana ny gendarmerie mba tsy ahazo zahay ijotso aty amport nefa ny sambo io dia anty anvily centre ville ny Diego ny hijotso ny sambo io soa ihany mankasitraka monsieur le ben tananany Diego Serez no niaro zahay nagnamelalagna zahay ny jotso aty amport zahay taxi izy koa tsy izy de zahay tsy mahazo miasa amin'io sambo io. Ny fitiavantegna diso tafahoatra no mahatonga izao toy zavatra zao ho iatrany ny coopérative mpitatirana. Ny fitiavantegna mba atova antonontonony fa samby hitady vola amelon-tegna atsika izay nandalova ny crise nandritra ny taogno risy telo taogno zay niany avy vola izay iveloman'olo maro ahilikiliky ny olo tampitanana Diego eto nefa ny sasany avy lavitra tsy haiko aviareo io mahazo miasa ato tomobily immatriculé boka ia tsy hainay tany faviany mahazo miasa ty ny zahay Diego eto ndraiky ahilikiliky. Ny mpandrarara mpizatany na ireny tour opérateur reny no ambarany mpitatitra fa ny poirany endrika faniliana azy ireo zao nefa maro amin'izy ireo tsy manana fiara tondrana mpizatany akory. Tour opérateur zay totra manana réservation izy matipeka izeny tour opérateur ke nde tomobile tsisy amindreo ya ireo ty efa tonga le sambo lasa manambo sambo tomobile n'olo agny onsa nakany tsisy frein onsa nakany tsisy ne tomobile araiky tsisy amindreo zahay taxi zao ty fa tsy nananaovanay asa ty atsika midradradreda io fa ny tanora no avy ny firenena ty kanefa atsika zay tanora ty koa tirenareo fo ovaky trano sanandra olo eto mba mila olo miprofity miasa zay tsy mangalatra fa zay mitady vola. Filamina misy fitiavantegna tagnatin'le raha zay tegna maria filamina fitiavantegna mara volainao zay. Tsy mijabaka amin'ny fandaminana apetraka ny tompon'andraikitry fizantany ny fediny commune fa kosa mametrika ny rehetra mitovy zo no izy ray aman-dreny ny rehetra. Avary gendarme magnano ny asandreo angambany fa za koa magnano ny asako. Reo chauffeur ny taxi reo
magnefa etra ny lisansy mandeha amin'ny lalabe eto tamin'ny tanàna Antsiranana ke magnino ireo tsy mboana mandeha amin'ny lalabe eto tamin'ny tanàna Antsiranana. Zay fo le famaliana ely sy ny gendarmerie tary. Io zao ny lamigna araiky. Io touriste tsisy olo mikarakara io amin'ny tourisme. Raha tsy zareo taxi eto zao mangala anazy io, iza ikarakara anazy. Io exemple araiky. Fa io zegny tsy mboanay eto tamin'ny tanàna andeha hiakatra agnabo agny angala zay tomobily hitany agny. Eto ainay aby tomobily zay mipetraka eto. Ny lamigna ataondreo amporo, ataova amporo. Fa eto tamin'ny tanàna Antsiranana avelony be ny tanàna agnano anazy eto an-tamin'ny tanàna ny Antsiranana. Etaetany mpitatitra ny ahafahany miasa malalaka amin'ny asa zay ataony ary manaiky ny fandaminana rehetra ho fagnatsarana ny tontolo ny fizahantany aty avaratry Madagasikara. Isan'ny vehivavy mahery fo amin'ny tolona ho an'ny tandrazana ny mpanakanto ny Donia ary namela zavakanto tsara ho an'ny taranaka faramandimby. Raha ny faneho-kevitra ireo vehivavy mpanao politika tamin'ity androany ity. Ireto faran'izay nanatanteraka fitaom-pivavahana ho fanomezam-boninahitra azy tamin'ireo zava-bita ny Tejibelera androany. Tao aorian'ny sakana izay nataony prefekturana Antananarivo amin'ny fanomezana alalana ireo vehivavy mpanao politika, hanome voninahitra ny mpanakanto ny Donia teny Ambojatovo. Nanao fotoam-pivavahana ho fiaraha-mihory amin'ity mpanakanto sy fianakaviany androany ireo vehivavy mpanao politika Tejibelera. Isy ny fanateram-boninkazo sy ny Ambojatovo, 5 solotena no anao izany noho ny zava-misy ankehitriny raha ny fanazavana. Hitanareo moa fa hoe maty zany ny Donia, izay vehivavy mitovy aminay, renim-pianakaviana any Anosy-Belleville, dia miray fo tanteraka aminy izay satria izay tsy tonga any mihitsy zany amin'izao fotoana satria lavitra ny toerana. Izay efa nataonay tamin'ny fanambarana hoe hanao fotoam-bavaka izay dia hanatitra voninkazo ho anazy. Fa noho ny zava-misy zany dia eto Belera zany nataonay ilay satria nafindra zany mba izay arak'ilay fandaminana. Dia eto zany nataonay ny fotoam-bavaka lehibe ho anazy. Zava-misy eto amin'ny firenena hitanareo ihany. Izay vehivavy tsy tia etraketraka izay. Tsy tia zavatra hoe apisy raha mandrika na fisamborana satria efa misy mandrangalanga zany tsina ny ao amin'ny fitondrana dia alohanay zany makamora zany izay eto. Isan'ireo vehivavy sainjoro an'ny firenena ny mpanakanton'ny Donia, ankoatra ny kanto izay napetrany, ohatra azo alaintaka ny zava-bitany ho an'ny Malagasy. Ny zavatra nahazo ny tompoko vavin'ny Donia dia tsy hoe akory ampiondrika ho anay vehivavy izay fantatrareo tsara fa tao anatin'izany fotoana dia efa taona 5 taona zany maromaro ireo vehivavy nasanjoro marina fa mampalahelo ilay izy kanefa kosa ny zavatra nitranga taminazy dia mampitraka anay, mampitraka manoloana indrindra ny zava-misy eto amin'ny firenena ary mampirisika ihany koa ny amin'ny hoe raha mbola misy ny farany dia tsy tokony foana ny fanantenana. Dia zany indrindra tsy afaka hipetrahanay vehivavy amin'izao, tsy maintsy mijoro amin'ny andraikitra izay manandrifiny tsirairay manoloana an'izao zava-misy izao ary manamafy ihany koa ny fitondrana ny teny fampiononana sy fankahirezana ho an'ny fianakaviany tompoko vavin'ny Donia fa ny ezaka ny zavatra nataony ho an'ny firenena ho an'ireo mpiara-monina tany Nosy-Be tsy ho avelanay ho raraka tany fa dia eto izahay vonina ny anohy an'izany tolona izany, tolona ho an'ny Malagasy, tolona ho an'ny firenena, ny endriny mety tsy mitovy. Tsy ireo vehivavy mpanao politika ihany, tonga nanotrina ny fotoam-pivavahana ho fanomezana voninahitra ny mpanakanton'ny Donia ireo vehivavy olon-tsotra sy sindika samihafa. Izy ireo izay mijoro anohy ny tolona izay efa natomboka ity mpanakanto ity. Izay ihany koa no etsika miampita ao anatin'ny maresaka iraisany pirenena vetivety. Nankatoavin'ny gouvernemanta israeliana tamin'ity androany ity ny fifanarahana amin'ny tsorana takalonaina manodidina ny 50. Voatazon'ny vondrona masina nanomboka ny 7 oktobra hitsahatra mandritra ny 4 andro ihany koa ny ady ao Gaza ho takalon'izay ary gadra palestiniana maro no azo famotsorana ao anatin'izay. Na zava-dehibe aza ny nahatongavana tamin'ny fifanarahana vitsoarina amin'ireo olona 400 lasa takalonaina nandritra ny fanafiana tao Israel reto azo famotsorany reto. Ity dingana ity izay nankasitrahana ary efa nandrasan'ireo fianakaviana maro manana havana lasa takalonaina nandritra ny ady teo amin'ny rotonta. Dia izay ihany koa no etsika manakatona ny fampalalam-bavao tamin'ity alina ity ankasitrahana hatrany ny fanarahana izany hatramin'ny farany manam-pitafa fa ho manaraka indray tompolasy toy ny vavelo matoko.
Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, Isacham Telsuruariv. Vous a présenté Nivavo. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.